Nanamafy ihany koa ny ministry ny fananatany fa tsy etika politika fa fizarana karatany no tanterahan'ny filoham-pirenena tany mandoto farany teo hoy ny fanamariana izay nentin'ny ministry ny fanajariana ny tany Pierre Oulder. Nosoritany ihany koa fa tsisy ny fampielezan-kevitra natao tany an-toerana. Fanazavana avy hatrany. Tsy fivorianan'ny toko politika no natao tany mandoto fa etsika fizarana karatany ho an'ny vahoaka malagasy. Tsy nanaony nanarana ny tokony filohan'ny repoblika na ray segondra aza. De mahagaga hoe mampifangaro ahoana? Ny faharoa de izao lelazaina fa fikambanana tena fantany marina ve fikambanana io? Zon'izan'iza ny maneho fanoanana zay tia nitoanana, zay te hanohana ny filohan'ny repoblika teo aloha. Tsy maninona ny manorany manonona hoe ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina na ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana? Zony tanteraka izany. Mahazo manangana komity na fikambanana zay hanohana an'ireny. Le fikambanana tsy fikambanana voaforona fakimalina tany mandoto fefa tamin'ny 2013-2014 ary fikambanana nanohana ny filohan'ny repoblika teo aloha tamin'ny 2014 tamin'ny 2013 mihitsy aza. Fa maninona ny tsy maharaka ny toetrandro ny namana sasany? Fahatelo, tsy haiko aloha ny fahaizana teny frantsay fa hoe comité de soutien na club des supporters. Misy club des supporters be dia be eran'izao tontolo izao sy eto Madagasikara, fa tsy voatery fifidianana ihany notoanana comité fa reto ny an'ny antoko isan-karazany manohana ny président Rajoelina dia manohana azy tsy amin'ny fifidianana ihany fa indrindra eo amin'ny asa fanatanterahany ny fampandrosoana ny firenena.